tanteraka ny fandraisana fitenenana isika. Ny andray fitenenana voalohany dia ny tenako. Ao aorian'ny fandraisako fitenenana dia ny synodam-paritany izay tarihan'ny président synodaly no andray fitenenana. Ao aorian'izay kosa dia ny birao foibe no andray fitenenana. Rehefa tapitra ny fandraisana fitenenana rehetra dia misy hira iarahantsika manao, ny tafika ny tena mitarika an'ilay izy satria tafika ny tena efa mahay tsara an'ilay izy, fa iseho eto ny tononkira hiara-hiry sika rehetrarehetra hifandray tanana ary dia ho alaina sary ahafahantsika manam-pirofo fa zany atao hoe zanak'Andriamanitra izany dia mifankatia. Ndao ary any tonga eo amin'ny fandraisana fitenenana ny tenako amin'ny anaran'ny FJKM katedraly Analakely. Voalohany indrindra dia izao miarahaba manokana ny birao ny synodam-paritany Arivo Avaradrano izay tonga eto amin'ity toerana ity ankehitriny. Miarahaba manokana ny birao foibe sy ny solotena avy amin'ny sekretera jeneraly ihany koa nanatanteraka ny afatra teo. Misaotra ny tompo isika noho ny amin'ny fahatanterahany zany rehetrarehetra zany. Telo ny zavatra ambarako. Ny anankiray voalohany indrindra ny FJKM katedraly Analakely dia manaraka ny fandaminana araka ny voalaza ny fotodalàna sy ny fitsipika. Izay ny anankiray voalohany indrindra. Ny FJKM katedraly Analakely dia manaraka izay voalaza ny fotodalàna sy ny fitsipika. Ka ny ao anatin'ny fotodalàna sy ny fitsipika, ny tompony fahefana faratampony dia ny synoda lehibe. Amin'ny andro tsivorian'ny synoda lehibe dia ny mpiandraikitra foibe no mivory sy mametraka ny fanampahan-kevitra ao anatin'izany. Rehefa ny fampidinika izay tamin'ny foibe, ny fampiresaka tamin'ny foibe, napahafantaro ny foibe an'izany rehetrarehetra zany, ny birao amin'ny fitandremana dia tao anatin'izay rehetrarehetra izay dia nahatsapy izay fa izay tokoa ny fandaminana ny fiangonana dia nanatanteraka izay fanapahan-kevitra rehetra no tanterahan'ny mpiandraikitra foibe. Dia eto anatrehanareo foibe zany eto anatrehan'ny synodam-paritany no itenenanay fa rehefa nanapaka an'izany ny birao ny mpiandraikitra foibe nankatoa ny biraoan'ny mpihevitra rano synodam-paritany dia mankatoa an'izany koa izay FJKM katedraly Analakely. Ninona fanapahan-kevitra mankatoa ny fanapahan-kevitra izahay. Raha izay. Fa ny faharoa dia izao ny teninay. Ny fampiarana an'ireny zavatra ireny dia ataonay ampitiavana feno. Zany hoe ampiarahana fitiavana satria izay ny baikon' Jesoa. Hoy indrindra mantsy Jesoa nampianatra antsika manao hoe didy vaovao no meko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny aoka tahaka ny tiavako anareo ny mba hifankatiavanareo kosa izany ny hafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Manoloana an'izany dia nahatsapy izahay hoe rary indrindra raha ampitiavana no anatanterahana an'izany rehetra izany. Dia lasa izahay tena niaona tamin'ny birao mpiandraikitra foibe, niaona tamin'ny birao synodam-paritany nda ho tanterahana ampitiavana io. Sarotra miaina an'izany ampitiavana raha tsy misy aloha ny inona fifamelan-keloka. Dia nanatanteraka fifamelan-keloka, efa vita ny famelan-keloka. Nambaranay tamin'izany, za mihitsy ny solotena ny teny fa eto anatrehanareo ampitiavana nanaovanay ny fanapahan-kevitra no raisin'ny foibe, fampitiavana ihany koa ny tenenanay mamela ny helokareo zay tamin'ny tsy mety nataonareo na ny foibe na ny synodam-paritany. Za tsy miteny hoe tsy mety nataon'ny foibe na ny synodam-paritany fa mamela heloka. Zay ny sitrapon'Andriamanitra, mamela heloka. Fa nangataka koa zay tamin'izany hoe fampiavelaoko ireny heloka satria misy tsy mety nataonay dia nangataka famelan-keloka. Vita soamantsara zany tamin'izay fotoan'izay. Ary ny farany dia izao fiara-miasa. Ndao hiara-hiasa an-kitsipo manomboka eto, zay ny fahatelo. Dia tena ny teny mihitsy zay hoe manomboka eto ny FJKM katedraly Analakely dia hiasa an-kitsipo satria efa vita ny fifamelana efa ampitiavana dia an-kitsipo. Vonona tanteraka amin'ny fiara-miasa foibe FJKM, vonona tanteraka ny fiara-miasa amin'ny synodam-paritany Arivo Avaradrano, vonona tanteraka amin'ny fiara-miasa amin'izay rehetra fiara-miasa ka ankinina aminay ary dia ho tanterahanay araka izay fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra ny fiangonana natanterahana an'izany. Koa dia ambarako etona ary fa ny FJKM katedraly Analakely dia mankatoa ny rafitra, manatanteraka an'izany ampitiavana ary vonona amin'ny fiara-miasa.
dia mba hireza omba antsika rehetra ny tompo. Amen. Misaotra ny tompo ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Ankehitriny dia atolontsika ny synodam-paritany ny fandraisana ny fitenenana, dia ao aorianan'izay ny foibe koa manana ny anjara fitenenana. Dahoary. Ry havana rehetra ao amin'ny tompo, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo, ary ho amintsika rehetra ny fiadanan'Andriamanitra raintsika. Miarabandray aman-drentsika avy ao amin'ny birao mpianakitra foibe, miaraka amintsika eto ny mpikambana ao amin'ny birao mpanolo-tsaina Rakoto Mandimby Benjamin, eto ihany koa ravana malala ny mpitandrina Rakoto ary manana ny Rina izay iraky ny SG ary mpanampy ao amin'ny SG ny FCKM. Miaraba ihany koa ireo birao sodam-paritany ireo avaradramo manatrika eto, ary eto ihany koa ravana malala ny mpikambana ao amin'ny filohany fifafi ireo avaradrano izay mpikambana ao amin'ny pevitra raha. Ary miaraba ihany koa ny mpitandrina mivady ny birao ny fiangonana ianareo kristianina rehetra amin'izao fitandremana izao, tonga soa ary miara-miangona eto sika amin'ity alahady ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy tompontsika. Amen. Araka ny fivorian'ny mpinaikitra foibe izay nivory ny oktobra 2024 izay nandray ny fanapahan-kevitra hoe mijanona ho anjara ny birao mpianaikitra foibe ny fanomezana famahana ny olana eto amin'ny fiangonana. Araka ny takatasy nalefa ny birao mpianaikitra foibe izay nivory ny 10 janoary 2024 lasa teo, izay manolotra ny fitandremana Analakely ao anatin'ny SP Avaradrano sy ny mpitandrina Ravelosoa Andriamamonjy Mikaela Mivady izay nitonentonety fitandremana ity. Manoloana ny filaminan'ny fiangonana ankehitriny, ny fivoaran'ny fiangonana ankehitriny eto amin'ny kadira Analakely, taorian'ny fifamelan-keloka sy ny fiombonana teo amin'ny foibe FCKM sodam-paritany Avaradrano fiangonana Analakely. Dia eto izay ravana malala tonga eto ankehitriny ary miaona aminareo manamafy ihany koa zany zavatra nitranga rehetra zany. Tonga eto izay ankehitriny président synodaly, birao ny sodam-paritany, mpihevitra raha manamafy ireto antony efatra lehibe ireto. Ny voalohany, manamafy ihany koa izahay ny famelan-keloka ny tanterana teo amintsika telo tota, birao foibe, birao sodam-paritany, birao fiangonana Analakely. Manamafy zany izahay ary mbola milaza aminareo fiangonana ankehitriny fa mamela anareo ihany koa izahay, tahaka ny namelanareo anay ihany koa. Ny ainantsika rehetra ny sokatra masina manao hoe mifandefera ka mifamela eloka ianareo raha misy manala elo amin'ny sasany, tahaka ny namelan'ny tompo ny elokareo no aoka mba hamelanareo kosa eloka. Faharoa, manamafy hatrany izahay tonga eto ankehitriny ny mahampitandrina raikitra eto aminareo ny mpitandrina Ravelosoa Andriamamonjy Mikaela Mivady sy ny ankohonany. Tsy misy intsony fandiniana momba izao ray aman-dreny izao na heverina ho fandrenany amin'ny toeran-kafa, fa izy no mpitandrina eto amin'ny fiangonana Analakely araka nampahafantarina teo amin'ny fivoriam-pinaikitra foibe ihany koa ny volana Aprily taona 2024 lasa teo. Ny fahatelo amin'izay atongavanay eto ihany koa ravana malala dia aneo aminareo izahay fa tena mandray anareo fiangonana mpifaliana ato amin'ny SP Avaradrano ary tena mandray anareo amin'ny fo madio izahay. Efa naseho sy ny ainany zany tamin'ny fahatongavan'ny mpitandrina mivady ny vory tao amin'ny fivorian'ny mpitandrina ny janoary lasa teo. Efa ny ainantsika zany efa natomboka tamin'ny fahatongavanareo ny vory tamin'ny komite lehibe sodam-paritany reniny ny janoary lasa teo ihany koa. Ary ny faefatra, tena mahafaly ny fahatongavana eto ihany koa dia mitsodrano izahay sy mirary soa anareo ny rosoanareo amin'ny fanapahan-kevitra mba handray tanana izao ray aman-dreny mpitandrina izao rehefa feno ny herintaona nahatongavany teto amin'ity fitandremana ity. Mirary soa anareo izahay ary misaotra ny tompo izay nitondra ny fiangonany tena tsapa fa an'Andriamanitra ny fiangonany. Misaotra ny ray aman-dreny ao amin'ny birao mpianaikitra foibe izay manatrika eto ny solotena. Misaotra tompoko
fa tena manana ray aman-dreny izahay. Misaotra ny projet d'apartement mpiara-miasa, ny mpievitra raha rehetra, ny komite lehibe rehetra, ary ny mpiara-miasa rehetra ato amin'ny SP Arivo Avaradrano. Ary ny lehibe indrindra dia misaotra manokana ny mpitandrina mivady eto amin'ity fitandremana Analakely ity sy ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra eto tamin'ny fitiavana nasehonareo sy ny fiombonana nasehonareo tamin'ny asa natrehantsika rehetra. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho amintsika izany teny izany mba ho aina sy hero antsika rehetra. Amen. Vavaka sy kariavana. Andriamanitra ray zanaka fany masina, Andriamanitra ranay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay. Misaotra anao zay Tompo raha tarianao fanamasina tonga eto amin'ity fitandremana katedraly Analakely ity. Fiangonanao eto Madagasikara. Misaotra anao zay Tompo noho ny fandaminanao ny fiangonanao. Noho ny nanomezanao anay fanamasina, azonahay mamela heloka, azony mandray famindram-po sy famelakeloka avy aminao. Azony antoka indray fa zanak'Andriamanitra izay, ary raha zanak'Andriamanitra izay dia mandova ilay fiainana mandrakizay. Tompo, misaotra anao zay fa zava-dehibe aminay izany famindram-po sy famelan-keloka efa notonononao taminay izany. Azonay miasa ho anao ka mandritra ny fahavelomanay Tompo. Raha mbola tsy tonga any amin'ny rahon'ny lanitra ianao, raha mbola tsy antsoinao zay hody any aminao, hitady olona ho anao Kristy nantom-pisinay, amin'ny voninahitra anao, amin'ny asanay, amin'ny fiainanay, amin'ny fifandraisanay amin'ny mpiarabelona aminay. Ary raha eto amin'ity fiangonana ity izay ankehitriny dia misaotra anao noho ny fifaliana, fa tena fifaliana Tompo ny eto amin'ity fitandremana ity. Misaotra Tompo noho ny finoanay fa eto mandraka riva ianao amin'ny anarantson'i Jesosy. Amen. Ry kristianavana dia mbola ho ampitombona aminareo mandrakariva ny famindram-po, ny fahasoavana, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Misaotra Tompo mandrakariva tsy kariavana noho izao fihaonana sarobidy izao. Miaraba manokana ny ray aman-dreny président synodaly, miaraba anareo birao mpiara-miasa amin'ny ray aman-dreny président synodaly, fa fantatray ao amin'ny birao mpianakisofo be FJKM fa fiangonana tsy roa na telo fa amam-polo maro ny oentinareo, kanefa manana fitandremana mbola mivavaka koa nareo amin'ity maraina ity. Nataonareo zava-dehibe ny fiatakavina eto amin'ny FJKM katedraly Analakely, ampitao amin'ny synode apartany, mpievitra rasy ny komite lehibe, ary ampitao amin'ny fitandremana misy anareo mpitandrina tsirairay avy amin'ny mahabirao anareo sy anareo laika, fa tena fifaliana ho an'ny Tompo zany ary tononony aminareo ny fiadanan'ny Tompo. Miaraba manokana anareo mpievitra rano sode apartany tarian'ny rahalahy filohan'ny filankevitra fandaminana amin'ny fiangonana, fa na manana fitandremana ary ianareo dia raha iantsika eo amin'ny Tompo samy tonga eto amin'ity FJKM katedraly Analakely ity. Miaraba manokana ny ray aman-dreny mpitandrina mianakavy eto amin'ny FJKM katedraly Analakely. Miaraba anareo vahoaka an'Andriamanitra na ny tonga miara-mivavaka eto na ny tsy tonga eto noho ny antony maro samihafa. Efa nambarany ny ray aman-dreny mpitandrina eto amin'ny FJKM katedraly Analakely teo ry havana ny tokony ambara, ary matoany ary mipetraka akaiky tamin'ny ray aman-dreny président synodaly mba tsy hisy tsonya ny teny ataoko ka mamerimberina ny teny ambaran'izy ireo, fa miray fo, miray saina, miray fanahy aminareo zay ry havana ny birao mpianakisafo be zany dia tsy hafa akory fa mpanatanteraka fotsiny ihany ny hevitra tapahan'ny mpianakisafo be zay niainga tamin'ny synode lehibe. Izany indrindra no hitariako anareo ry havana fa efa manakaiky ny synode lehibe ansambava. Samy maray noty kely anareo zay manana fandraisana azy. Synode lehibe ansambava 12 ka 17 Aogositra. Misy tononoko manokana reto. Ao ihany koa ny mpianakisafo be manokana ivory ny 10 ka 12 Jona ho avy zao. Anomana io synode lehibe tsika président, ary ny mpianakisafo be mivory ara-potoana atoato ny 12 ka hatramin'ny 17 Aprily. Mangataka vavaka manokana zay pasteur amin'ny fiangonana andavanandro. Ny andavanandro zany dia fantatra rehefa misokatra foana amin'ny fiangonana alatsinainy patonga ny lahady, mangataka vavaka manokana mba ho tanteraka zany synode lehibe zany. Raha andeha fiarakodia izahay dia mba tsy ho herinandro vao tonga ansambava
raha misy afaka manteha fiaramanidina dia mba herento zao tody somatsara ny sambava fa zava-dehibe eo an'ny fiangonana ryhavana zany synode lehibe zany vavaka manaraka angatahana aminareo ry havana telo martsa piesy efa malalan'izay tsara fitokanana ilay kfe volamena amin'ny mahajanga ilay trano fandraisam-bahiny telo martsa io a raha sitrapony tompo samyvelona iny isika fantatra fa nefa-jake manala kely ny fitandremanao anatin'ny sodaparitany rehetra efa nandray anjara amin'izany kfe volamena zany raha sendra-manadina nareo ry havana ronjato isaky mimpandray fotsiny ihany zany a azonao akariny zany satria le ronjato tsy raha mivoaka eto azo ka vidyzareo to velany ato tsy mahazo ny ronjato dia mba miakatrakatra kely raha azo atao hoe dia tia koa pasteur mba tenenina ihany aloha ho amin'ny président synodal so an'ny ray aman-dreny mpitarina mbola ao anatin'ny fankalazan'andriamanitra no faharonjato taonany sekoly tsika ry havana iraina mandraka riva ilay hira faneva faharonjato taonany sekoly raha ny raha ny président nefa-jake matao faravohitra dia nasaiko ny hira mihitsy ny fiangonana fa eto anjara ny ray aman-dreny mpitarina zany fa ny ray aman-dreny mpitarina efa mahain'le hira faharonjato taonany sekoly iraina mandraka riva iny ry havana mandra-pahatonga ny fitokanana ilay tsangam-batsika dia ny sekoly fanomanana mpitandrina any merymandroso dia miangavy ny ray aman-dreny mpitarina mba iraina fo tsy hoe rehefa manao ny fobe teny atsondrobe zao tsika dia iny ny fanomboana azy na mivory ny sodaparitany fa nanisa tsampana ary rehefa mivory nareo ry havana dia iraina mandrakariva lira faneva zay mahafinaritra atsika ny fahadimapolo taona nefa-jake ma tsy faharonjato taona takavany elemesa aitsika tsara fa mba miady varisa kely ry havana atao ny hira faneva ao anatin'ny fanompovavahana dia eto ambavaka koa ry havana fa ifo vitany sapelile ny vato ny rahantsika miasa tamin'ny korianina ny université f-jake ma malanjanaka ve ianao a manao droit ve ny tianao ataony a anao économie ve izy a anao lettre anglaise ve izy a anao communication ve a tonga avy etsy amin'ny université f-jake mary havana fa atsika io dia mivavaha koa ry havana fa raha sitrapony tompo samyvelona iny tsika anana télévision isika télévision f-jake ma télévision fahazavana mba hitarika ny olona ho an'ny kristy tsika efa eo ny radio fahazavana dia ho avy koa ny télévision fahazavana ary satria moa mbola olombelona ihany sika mety marary samy mivavaka ihany koa fa hitsanga raha sitrapony tompo samyvelona iny isika mba alohany synode lehibe any sambava farafaratsy misy unité anankiray a ny toeram-pitsaboana lehibe hôpital f-jkm ajorontsika hainy vato zany rehetrapony tompo samyvelona iny ho anareo diakonina sy loolona ho anareo katekista okanareo human fa oriny synode lehibe dia itsy ndray fionamben'ny lola sy ny diakonina toerana telo atreto a pasteur nirina bourgine anankiray a ambatona zaka dia mifahatelo mombantava morondava dia samy mandeha amin'ireny hoan'ny diakonina io a ny katekista indray dia ohatrany toerana mitambatambatra any anaovana azy dia fifaliana atsika ry havana manambara koa efa atsika ny sinema ako zao lasa fitoran'ny mpivarotra fotsiny izy teo a dia amin'ny antsony ny ray aman-dreny tamin'ny toroteny teo hoe mba manontany eo amin'ny fobe ho iny nanao anam-pihinanay zany sinema ako zany a mety azontsika atao amphithéâtre azontsika atao salle de conférence azontsika atao amphithéâtre ho an'ny mpianatra sy ny sisa dia fifaliana ho anay koa ry havana manambara amintsika fa feno f-jkm madagasikara ankehitriny vita ny commune fitsy efajato misy vondron'olona miara-mivavaka ka izao no angatahana amintsika sady entina mbavaka le olona no mijoro zay fiangonana aloha olona resy lahatra fa kristiny jesosy tompo sy mpamonjy fiainantsika tsy ampy izany nefa fa mila trano reo olona reo eritseretiny hoe raha eto amin'ny tefjake makatedraly analakely teo ny teny pasteur avelo sy mikail hoe amin'ny lady a manomboka amin'ny lady fa amboarina ny trano dia etsy amin'ny parkinina mivavaka tsika isaka lady ohatra mety any aloha zany a satria na le mpivarotra kely eny manatona daoly fa mifary ny olio ihany nareo hoe dia eo ve nivavaka ary pasteur fa aizy zay trano a dia mba mety zary havana mandray anjara koa zany a efa manao ianareo fa niendry any no nanary no ntolo a amin'ny fananganana ny fiangonana ry havana farany a todika amin'ny sodaparitany zay synodaparitany modely ry havana ny sodaparitany ariva varadrano tsy mba miantsoantso an'ireo présidence bron sodaparitany reo zay aiza ny adidinareo
fa fatan'zay ataony io zao bisibisika ampesy tonga de ny anandreo izy efa ohatran'zao fanaovana azy de raha mitodika amin'ny efitsika manala kely koa zay de zao ry havana raha nisy adidy tsy voaloha e tsy voefy e natany amin'ny taona 7 na 20 raha misy zany hoa na 20 de marina amitsika matraka ry havana tsy averiko eto fa samy mamaky miadiny zany romanina toko fa 13 andiny fahavalo oka tsisy adintsika e fa tsy mivolana etsika ny zava-dehibe fa ny soratra masina mamelona atsika tsy mofy ihany ny velomany olona fa nyteny rejetselako mivavan'andriamanitra Matthieu 4:4 zay ry havana ary faharoa sady olo ny tenin'andriamanitra tsika ka tsy hafa misaraka an'izany ko olo mivavaka sika olo mivavaka sika fiasa ny vavaky ny marina dia mahery indrindra Jakoba 5:5 tapany faharoa mila mivavaka mandrakarivo tsika ary fahatelo olo finonotsika ary finoana nefa mila ranasa reo ny asa erahany foibe erahany sodaparitany erahanay amin'ny efitsakema katedraly Analakely ry havana irinay tsy hoe ao anatin'ny sodaparitany ihany ny efitsakema katedraly Analakely fa mpiara mivavaka eto amin'ny efitsakema katedraly Analakely na ny voana tolotra teo na ny kristianina vita batisa mba samy voasoratra avokoa ny ao amin'ny boky ny fiainana ka rehefa tonga ny tompo mamadika sa amin'ny boky ny fiainana zany au grand complet zay moa le atao tengaso zy pasteur nirina zay ny tenantsika au grand complet efitsakema katedraly Analakely ao anatin'ny boky ny fiainana tsy misy adidy tsony any tsy misy tsony hoe fitakim-bola tsy misy tsony hoe fitakiana hoe aiza la didinareo fa mihirana ataotsika ihany na mbola tsy tany ary afa hoany mihiritsika mifalitsika mideritsika mandoalitsika manao alelotsika ry havana manatsa ny fisaorana efa nataon'ny ray aman-dren'ny président synodal teo ary misaotra n'Andriamanitra mandrakarivotsika amin'ny fitantana magaga ny fiainan'ny fiangonana dia izany fitantanan'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny fiangonana zany hipaka any amin'ny tokantranontsika tsirairy avy ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra ary ny fiadanan'ny tompo ho aminareo tsirairy avy amen. Thank you.